Marguerite, reny niteraka ny Rasazy Narindra, maire-n'ny kaominina rurale Antandroy, sy Ratianarivony Aina Tsitohaina anadahiny. Antony toy ny raharaha namonoana ka nahafaty an'i Rasazy Narindra. Ny omaly zoma dia naharay antso izahay tato amin'ny fianakaviana fa hiakatra parquet ao amin'ny fitsarana Anosy ireo olona izay voampanga tamin'iny raharaha iny. Noho izany dia tonga niatrika an'izany teny ny fianakaviana. Tokony ho tamin'ny 8 ora alina no nanomboka ny fanaovana ny ankety tao amin'ny juge d'instruction ka nifarana tokotokony teo amin'ny 10 ora alina eo. Nantsoina ireo voampanga ireo ka rehefa tapitra niakatra ny tany amin'ny juge d'instruction izy ireo natao ankety dia farany nantsoina tany i Ratianarivoniaina Tsitohaina na i Tsito izay anadahin'i Rasazy Narendra. Rehefa avy eo dia nasaina nivoaka daholo izahay rehetrarehetra nivoaka ny vavahadin'ny fitsarana. Fa marina aloha fa nandritra an'io io izay ankety natao an'ireo voampanga rehetrarehetra ireo dia nijanona teo an-tokotany daholo ny fianakaviana rehetra. Rehefa nasaina nivoaka ny vavahadin'ny fitsarana izahay mianakavy sy ny olona rehetrarehetra izay tao amin'io fitsarana io dia nivoaka tokoa moa izahay fa tsy tsy nisalasala hoe nivoaka daholo. Tsy tapitapitr'izay anefany dia nisy mpitandro ny filaminana, anisan'ny nivoaka koa izany i Tsito. Niaraka taminay fianakaviana nivoaka teo ivelan'ny vavahadin'ny fitsarana. Tsy tapitapitra an'io dia nisy mpitandro ny filaminana anankiroa niantso an'i Tsito hoe, Eh Tsito miverena fa andao ianao fa mbola misy zavatra ilaina anao aty. Dia nandeha tokoa moa izy, izy irery no nandeha tany tamin'io fotoana io fa izahay fianakaviana nijanona niandry azy teo an-tokotany, teo ivelan'ny vavahady izany. Rehefa avy eo nefany aho gaga ianay nipetrapetraka ela teo fa izy efa miantso anay hoe ity ny telephone-ko ity ny ravako raiso, dadatoa ity raiso ny fitaovana momba ahy an, ao anatin'ilay camion izay mitondra an'ireo olomeloka ireo. Gaga sy talanjona zahay satria tsy nampoizina hoe ahoana moa ny hahatonga anazy ao anatin'ny camion satria tsy nisy filazana taminay fianakaviana zany hoe anisan'ireo voampanga na ireo fadihadiana hanaraka an'ireo olona voampanga ireo aho ity. Tsy nisy filazana an'izay zany taminay fianakaviana. Dia ny anankiray ihany koa tsy nisy fanasana na fiantsoana anay fianakaviana hoe Hivoaka ny didy na ny teny na ny farateny angamba tsy fantako mikasika ny hanaovana an'ireo olona ireo hoe ho entina aiza moa ireo olona ireo, atao ahoana ireo olona efa am-polony izay haza tamin'ny fanadihadiana ireo. Izay ny antony nahagaga anay. Tamin'io izany tsy nisy ny fianakaviana nanambarana hoe izao ny atao. Dia samy nangina teo moa anay ny alina an'iny. Tsy nahafantatra izany anay hoe nentin'aiza i Tsito na nentin'aiza ireo olona ireo. Taorian'ny natory moa izany ny alina an'iny dia ny maraina nitsaro-baovao izahay vao maraina. Dia izay no nahitanay hoe ireo olona izay voarohirohy ireo dia ny lehilahy hono nankeny amin'ny fonjan'i Tsiafahy, izay lehilahy rehetra, dia ny vehivavy rehetra kosa nankany amin'ny fonja Antanimora. Dia anisan'ny nankany amin'ny fonjan'i Tsiafahy izany i Tsito. Manoloana ny vaovao rehetra miseho izay iampangana azy ao anatin'ny tambazotra serasera, izay no antony ilazana anaovako izao fanambarana izao. I Tsito ireo dia telo mianadahy izy ny zanakanay mivady, izany hoe zanak'Ali Tiana Sylvestre sy ny tenako. Tsy misy hafa reny ireo na hafa ray fa ray iray sy ray reny avokoa ary tsy misy zaza hafa ivelany tany ivelan'ny tokantranonay izany. Niaraka notezainay ireo hatramin'ny naha kely azy, novolavolainay, nampianarinay ary hitanay sy tsapanay fa tena mifankatia. sy mifanohana amin'izay rehetra atao izy telo mianadahy ireo. Porofon'izany fanohanana izany ity sehatra anankiray teo amin'ny filatsahan-kofidina ny zokin'ny vavy dia ny Rasazy Narindra ity izany satria napetraky Rasazy Narindra ho premier liste izy tao amin'ny conseiller izay ho tarihany satria mba hisian'ny fifanohanana sy ny fifanampiana bebe kokoa eo amin'izy ireo. Porofo iray ihany koa ilazana fa mifankatia izy ireo, tsy nisy ady, tsy mbola nisy ady teo amin'izy ireo hatramin'izay nitezena azy teo, raha mbola teo ny rainy satria efa maty koa moa ny dadany, izay marihiko eto koa ilay nahafaty an'ny dadany fa Resa-be ao anatin'ny tambazotra serasera ao ihany koa hoe notifirina ny nahafaty azy. Tsia tompoko tsy notifirina ny dadan-dry zareo izay ben'ny tanàna teo aloha eo io fa narary izy avy any Mangataboahangy dia tonga taminay tao Antsirabe izy. Dia rehefa tonga tao moa izy dia nentinay teny amin'ny hopitaly lehibe teny amin'ny hopitaly Atsimo Antsirabe dia tao izy no tsy tana intsony ny ainy tamin'ireny fotoana nampalaza ny Covid 19 tamin'ny 2021 ireny. Misy koa ao anatin'ny tambazotra ao ilay hoe te hifandrombam-pahefana ry zareo izany miady toerana hoe izy angamba no te, i Tsito angamba no te hahazo ny toerana matoa nisy ahy ity voina ity. Lainga dia lainga izany tompoko ary lazaiko eto anatrehanareo izany teneniko izany araky ny efa nolazaiko teo hoe tsy misy ady, tsy misy fandritra mihitsy ny nametrahan-dry zareo ny laharany tamin'ity hoe hiatrika ny fifidianana kaominaly tamin'ity farany ity. Ny antony nahatonga an-dry zareo nilatsaka koa dia ny fangetahetana ny fampandrosoana. amin'io kaominina Mangataboahangy io satria ny razambe teo aloha ao izany hoe Ramavolahy Jean Pierre izany, Ravoninahitra Norbert izany izay rafozako moa izany io Ramavolahy Jean Pierre io nitaiza ny rafozako tao dia efa anisany nanao asa soa nanasoa an'io kaominina Mangataboahangy io. Tsy nifindra mihitsy ny safidin'ny vahoaka hatramin'izay hatramin'izay fa niantehitra tamin'ity fianakaviana ity, ity fianakaviana ity izany noho ny fitiavanay fampandrosoana. Ao anatin'io kaominina Mangataboahangy io raha hazavaiko tsotsotra aminareo, kaominina tena mila fampandrosoana. Mila tena mila satria raha ny tantarany izao dia efa eto amin'ity akaiky ity efatra sahady izao ny ben'ny tanàna namoy ny ainy tam-perinasa tamin'iny. Tsy misy mihitsy izany ny fampandrosoana misy ao. Raha eo amin'ny lafiny hoe sehatra ara-panjakana izany toy ny hoe tranom-panjakana eo amin'ny misy ny mpitandro filaminana, ny birao, ny école indrindra indrindra. Ny ekolim-panjakana tena tsy misy, azo lazaina hoe tsy misy ao amin'io kaominina io. Misy fa dia zara raha trano bongo kely mba vitan'ny mponina, vitan'ny vahoaka no ianaran'ny zaza ao. Izay indrindra no nahatonga an'ireto telo mianadahy ireto izay novokarinay tao anatin'io kaominina io, nateraka anay mivady tao hoe rehefa mba mahay kely, kely anie tompoko izany hoe mba tonga eo amin'ny hoe maharasazy izany, nefa dia nanam-piniavana ihany, nanam-piniavana sahady hoe handeha hiverina hampandroso an'io kaominina io satria betsaka ny vahoaka ao, betsaka ny zaza ao mila fampandrosoana izay tsy hita hoe iza moa ny hampandroso azy raha tsy ny olona teratany ao, ny olona vokarina ao amin'io kaominina io no mahafantatra hoe ity ny zavatra mahasoa an'ity kaominina ity. Ary indrindra indrindra mifanindrana amin'izay ny tanjona izay apetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay manentana ny tanora hoe aleo ho raisin'ny tanora an-tanana ny fampandrosoana an'i Madagasikara, indrindra miainga avy any amin'ny kaominina tsirairay avy. Resy lahatra ireo zanako telo mianadahy ireo hoe mety mety amintsika ny miara-dalana amin'ny filoham-pirenena. Dia nandray andraikitra ry zareo ireo hoe andao ary isika hitondra ny fampandrosoana ao Mangataboahangy. Zay raha tsoriko ny mombamomba azy. Ka ny faniriako izany aminareo mpanao gazety na isika mpitondra fanjakana mba mangataka tanan-droa aho mba jereo io commune io mba misia tonga agny hagnontany hagnadihady ny vahoaka ao hijery ny zava-misy marina ao hoe moa ve ilaina tokoa ny fampandrosoana sa manakory ny zavatra mba vita ao amin'io commune misy anah io. Zay zay ary tompoko ny mikasikasika an'izay fa mitodika manokana aho. amin'ny Andriamatoa Filoham-pirenena mivady, indrindra indrindra moa amin'izao 8 marsa izao, andron'ny vehivavy. Mangataka aminao aho Ramatoa Mialy Rajoelina, jereo manokana ity afera izay mikasika ny Rasazy Narindra ity satria raha ohatra ka tsy nondaosin'ny fahafatesana io Rasazy Narindra io, mino aho fa mba niaina 8 marsa, niaina fotoana atao hoe mba tsara, mba nisy fahazavana ny tao amin'io kaominina Mangataboahangy io ho an'ny vehivavy satria efa anisan'ny nomaniny tanteraka io hoe voalohany mandat izay hoentiny dia ny vehivavy aloha no itopazan'ny masony voalohany. Koa mangataka anao aho Ramatoa Andry Rajoelina izay eo ambany fiahian'ny Andriamatoa Président ny Repoblikan'i Madagasikara moa mazava ho azy an, mba jereo re fa reny aho, reny toa anao, toa ny reny malagasy rehetra, niezaka, niezaka, tena niezaka nampianatra an'ireo zanako ireo fa ho fanilo, ho fitaratra an'io kaominina Mangataboahangy io. Tsy izay anefa ny zavatra niseho taminay, vono olona, izao an, mbola ampiana gadra ihany koa ho an'ny mpiray tampo. Koa dia apetrako eo am-pelatananareo izany rehetra rehetra izany fa malahelo, maharary ary tena maharary ny foko izao miresaka aminareo izao. Tsy fantako intsony izay hataoko sy izay rehetra ho tohin'ny fiainanay. Koa apetrako eo am-pelatananareo tompoko, ianareo tompon'andraikitra mahefa rehetra ny zavatra rehetra mitohy. Ary indrindra indrindra eto am-pamaranana dia mangataka aho izany mikasika ny raharahan'ity Rasazy Narindra ity, aoka mba ho ny tena marina, vehivavy Rasazy Narindra tanora herotrerony vao 33 taona monja nikasa naniry hitondra fandrosoana tany amin'izany kaominina izany ary ho an'i Madagasikara iray manontolo kanefa dia notifirina nirivarivana ny basy nakana ny ainy, niraraka ny rany nanerana ny RN 35. Dia mangataka aho izany mba hivoahan'ny marina, ny tena marina amin'ity raharaha ity. Aoka ihany koa isika izay mpampiasa ny Facebook na ny serasera ny tambazotra tambazotram-bahoaka ity izany mba ho ny vaovao marina no kirakiraintsika ao fa tsy dia vaovao eny antsefatsefany eny, raisina an-tendrony ny vaovao dia avy hatrany dia milaza hoe izao sy izao. Aoka ny mpanao fanadihadiana mba hijoro amin'ny marina mba ny tena zavatra nisy marina no ho lazaina. Raha milaza ny ny zavatra rehetra izay mikasika ny Tsitohaina aho mba meteza isika na hoe mba mandraisa isika eo am-pilasin'izany hoe natakenona niatrika ady mafy. Angamba ataoko fa anatin'ny quelques minutes ve hahatadidy an'izay rehetra rehetra miseho eo, basy no mipoapoaka, trouble, mino sy matoky aho fa tena trouble amin'ny tsy mahazo saina ny zanako nandritra an'izay rehetra rehetra izay, izay rehetra voateny dia voateny teo. Dia izany ve no nampiaingorana azy hoe ray tsikombakomba hamono an'ity anadahiny ity sao dia mba anabaviny ity? Dia akiniko amintsika ny rehetra rehetra momba an'izay. Aoka hoy aho mba ny vaovao tena marina no haely sy hiainantsika an'ity afera ny Rasazy Narindra ity. Zay zay angamba ny azoko lazaina fa dia mankasitraka mankatelina antsika rehetra dia mankasitraka misaotra indrindra tompoko. Misy fanontaniana tompoko. Hatrany am-boalohany ve tamin'ilay fanadihadiana dia efa tafiditra tao ny Andriamatoa Tsitohaina tamin'ny fanadihadiana efa nataon'ny zandary mpamotorana na polisy mpamotorana? Tamin'ny fotoana nakana ny razana tany Ambatofinandrahana dia tany manko aho tamin'izay fotoana io dia tany izany efa nisy ny fanadihadiana ny Tsitohaina tao amin'ny biraon'ny zandarimariam-pirenena tany Ambatofinandrahana ary nasaina nametraka fitoriana izy tamin'izany fotoana izany hoe mametraha plainte contre X angamba izay. Izay no hitako satria tany mihitsy aho tamin'io fotoana io fa tsy haiko izay mpanao izy. Marina tokoa izany dia efa hatreo am-boalohany dia efa noraisin'ny mpanadihady, efa maro ny ny fanadihadiana izay nataony fa izay noteneniko izay hoe niatrika ady izy, ady tampoka, tsy niomanana, tsy fantatra hoe ahoana, dia izay mba hita no nolazainy teo. Dia anjaran'ny mpitandro filaminana sy ny mpanao fanadihadiana ny mamantatra azy. Izay angamba no azoko ampiana azy. Misy koa ilay resaka mail hoe sms vita tao anaty fanadihadiana sao tsy tafiditra tao anatin'izay. Tena tsy fantatra anay. Mandroso. Za moa zany cousin de zay miaraka eo foana de mbola tsisy zany tsisy manam-pahefana na gendarmerie zany naka anazy tao hoe andao atao enquete rehefa izy tonga taty Antananarivo mbola tsisy zay na inona na inona ary. Na téléphone ny ary fantatray satria zay samy eo an-trano ihany de tsisy resaka tsisy réquisition zany ny téléphone.